Renantsika kosa ny pejin'ny fampianarana tsy vitsy amin'ireo ankizy madinika no efa nanomboka niditra ny sekoly tamin'ity androndroany ity namonjy indray ny W ao anatin'ny taom-pianarana 14 5 raha antsika ao anatin'ity sary manaraka ity no mahakasika izany. Misy amin'ireo sekoly tsy miankina no efa miditra sahady amin'ny taom-pianarana vaovao 14 tamin'ity fiandohan'ny volana septambra ity. Efa maro araka izany ireo ankizy no niverina an-tsekoly ary roso amin'ny fampianarana indray. Amin'izao fiandohan'ny taom-pianarana izao dia ny famerenana aloha no atreran'izy ireo. Efa volana tsara, efa nahazo volana fialan-tsasatra izany dia efa tonga daholo ny ankizy hiatrika ny taom-pianarana vaovao. Misy ny mbola malaina, misy ny efa falifaly. Ny telo taona voalohany moa ny ao anatin'ny programme scolaire dia tsy maintsy mitomboka amin'ny révision. Famerenana ny rehetrarehetra teo amin'ny taona lasa sy vita. Izay vao afaka manohy ny programme. Ankoatr'izay moa dia nanao jeritolika ny vokam-panadinana ny taon-dasa ihany koa ny mpampianatra. Ny fanadinana isan-tsokajiny dia tena faran'izay tsara angamba tokony faly be mihitsy ny iray aman-dreny satria nanao izay azo atao mihitsy izahay tato amin'ny sekoly dia ny CP ohatra ny mahazatra izany dia 100%, ny BPC tamin'ity dia tena 100%. Ary izay koa misy fianarana fiantrehana ny examen ny alliance française ny DELF diplôme de l'enseignement français et DELF koa 100%. Mbola andro voalohany ny androany ho andreo mpianatra ka ny fizarana ny kilasy vaovao ary koa fiarahana midinika amin'ny mpampianatra ny dingana voalohany amin'izany. Iny ary tompoko lasa tompoko vavy ny sary ny ihany koa no entina mamarana ny fampalalam-ba vao tamin'ity androndroany ity. Fisaorana amin'ny tafotafo no atolotra ho anao amin'ny rapitso indray sika mioneto veloma tompoko.